Falmalolitra araba amintsika nezaka trampanagatsika fandarana beto 161 indray ary tena kinatratra ity herinandro vaovao ity. Anio antsika miaraka amin'ny fisarinana fa 440 ny loto bet. Ny totona miandratsika amin'izany moa dia 88 628 558 ariary. Tsy andrelantsika fa toy ny mahazatra moa dia mizara telo ny fandaratsika. Ny tapany voalohany no anarano any Azakajovaly ary amin'ny faharoa kosa tsika dia resaka momba ny fanatanjahantena ary any amin'ny tapany fahatelo no anarano ny loto bet. Avy hatrany dia atolotra anao valin'ny Azakajovaly ny Omaly. Qui va venir prendre l'avantage, le numéro 12, Effigie Royale qui domine maintenant, et Lando Pierre qui lutte avec le numéro 11, Désir de Vannes, c'est gagné pour Pierre-Edouard Marie avec le numéro 12, Effigie Royale deuxième place pour le numéro 10, et Lando Pierre troisième place ensuite pour Hervé Sionneau avec Désir de Vannes, et puis derrière on a Étoile du Perche qui termine quatrième, et le numéro 6, Country des Obos qui prend la cinquième place. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo samba chéri. Ny kosa itsika ao amin'ny rapitso moa dia tanteranao Cannes-sur-Mer, Prix Grâce Ducal, arahantsika amin'ny efatrory alatsaka folo eto an-toerana, course attelé 2925 mètres moa izy io, lalaovinao amin'ny Réunion 1, course 1, côte à gauche, 15 partants, ary misy recul de 25 mètres. Atolotra anao ary base dia numéro 13 Nicolas Hench, ny 5 kosa dia Laurent Richard. Ny belle chance tsika dia numéro 11 Stéphane Singlande, ny 8 Junior Kelpa ary ny 12 Jean-Charles Ferron. Ny outsiders tsika kosa dia numéro 9 Ketin Senguin, ny 1 David Becker ary ny 2 Antonio Crepi. Ny DLC tsika kosa dia numéro 14 Anthony Legrand, ny 4 Morgan Blot ary ny 10 Mortane. Ny favorietsika kosa dia numéro 13 Nicolas Hench, ny 5 Laurent Richard ary ny 6 Dominique Locneux. Ny coup de cœur atolotra anao kosa dia numéro 3 Yannick Briand, ny quinte type ho anao dia Bet261 dia numéro 13 5 6 7 ary ny 12. Togetão tapafaroa tsika tokilatsoko vavitsina izany fandresadresaka momba ny fanatanjahantena. Mialohany alorako anao ny match izay azonao lalaovinao amin'ny rapitso anefa dia atolotra anao fampitinana ny match maly dia nandraisany Tottenham tamin'ny sarono ohatra ny Manchester City. Ndao arahantsika izay. Falls here to Lucas and the shot comes in. Feet by Bergwijn, controls it on his chest, speculate into the feet of Son, onside. Plays an excellent ball to Son. Otamendi takes the risk. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.
avy hatrany kosa dia atolotranao mahatra izay azonao lalaovinao amin'ny rapity sombitsombiny amin'ny ireto atolotranao ireto fa raha malinanao ireo milalao maro dia afaka manantona ny toeram-pivarotana Bet 261 izay akaiky anao ianao maka ny programa sy ny andindiny momba izay Birmingham City fandona amin'ny Coventry City no atolotranao voalohany dia etsika dia makany Birmingham City ny faharoa kosa dia Cardiff City fanantra amin'ny Reading FC eto kosa dia makany Cardiff City ny fahatelo dia Liverpool fanantra amin'ny Swiss Brighton eto atsika dia makany Liverpool ny fahaefatra sady farany dia Derby County fandona amin'ny Northampton eto kosa dia makany Derby County raha fifanampiana ireo côtreux dia manome salanesa 6,83 ampiana ilay vola iray alary ary narotsaka ao dia mahazo lela volontsika raha toa ka manatsy ny siso izy efatra ireo dia mahazo ny 68 300 ariary Flash 261 telalao PMU Bet Lotobet keno amin'ny alalan'ny Orange Money E9 ianao tsindrio ary ny dièse 144 dièse safidiony telo manaraka azy indray avy eo ny dimy ary arao ary ny toromarika sotra mora aingana Bet 261 mahazo sambatra ery Tugeto amin'ny tampafatelo kosa asika to klasoko vavy izay androsonanao ny fisarinana fa efatra amby efapolo amin'ny zatony Lotobet ampatsahivina hatrany ary famitokana miandrantsika amin'ny tian'huiti modeny 88 628 558 ariary hatreto aloha dia mbola tsy nisy nahita ireo tarimaka dimy fa androsony telo ary ny efatra kosa no efa maro dia maro miandranao ary izahay noho izany no lalova tsy tapaka miaraka amin'ny Lotobet ny Bet 261 tsy ho lavaresaka tsony ary ny tenako fa irosavy hatransika amin'ny fisariana izay omba fanaraman'ny son police station hatrany ary any koa mijery eto amin'ny casino Fimarolindao ary ny voasaka voalohany tamin'ny tian'huiti dia lalana fa 9 na ny 19 ny voasaka manaraka kosa dia lalana fa 3 na ny 33 ny voasaka hafatelo dia lalana faharoapolo na numéro 20 ny voasaka fahaefatra dia lalana fahadimy na numéro 5 dora drasantsika amin'ny farany ny namarana fisariantsika tamin'ny tian'huiti dia lalana fa 20 na ny 28 avy kotonona aminao valiny fisariana dia 19 33 20 5 ary ny 28 raha toeranao nahitany tany makaroa tamin'ireo dia nahazo lera vola 4,000 ariary raha telo kosa no hitanao tao anatin'izay dia 7,400 ariary raha nahitany tany maka efatra ianao dia nahazo lera vola 7 ariary ary raha toka izy dimy no hitanao dia mizara hoanao ny lera vola 88 628 558 ariary zay atoko lasoko vavy no masaka azonay natolotra ampahafantarina anefitsika ny tokantrano fa efa misokatra ny site web ny Bet 261 azonao tsidihany izany ao anatin'ny www.bet261.ng ao ianao dia afaka manaraka ny vaovao rehetra misy eto amin'ny Bet 261 ary ahafahanao ihany koa izy io milalao mivantana amin'ny alalan'ny Orange Money sy ny M-Voly ary ny voucher manasanao ary izay tsirika izay tranokala izay mankasitraka mankatelanao na nangafandarana
hatramy farany ary mametraka ny veloma mandrapitafo mamirapitsiray veloma tovoka.